miarabantsika rehetra le tokantrano indray manaraka ny fandaharana miaro finoana amin'ity alahady faraka amin'ny 20 ny volana May 7 ambin'ny 24 ity ny fandaharana miaro finoana amin'ity volana May ity dia mbola mibanjina hatrany ny loha hevitra hoe fanataon'Andriamanitra ho ankohonana iray isika. Amin'ity anio ity ny loha hevitra ho banjintsika dia nampitondraina ihany koa hoe ankohonana manana ny fiadanana. Ho vaboasantsika eto izay amin'ity alahady mahafinaritra be ity fa mialohany zavatra rehetra alohan'ny hidirantsika amin'ny fizarana voaloha dia andao aloha sika ary anaraka hira fiderana anankiray. Ianao zay mitady ny fiadanao amin'izao fiainan'izao tamandy mankatsy ary sy aro nikorana riko milalao kanefa tsy mahity izay mahaso favizana foana ny nofo ity misy fiainana toroko anao andrambo dia hoitanao Jesús, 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 Jesús no fiainana toroko anao Jesús, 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 Jesús no hanam-piadananao Kuraiso Jesús o tompo mpamonjy hanapaka ny fiainanao dia hitanao lay fiadananao haharitro mandrakizay Ianao ianjady mpahory marobe amin'izao fiainan'izao tsy misy hazavana fatao aizimbe no mandrakotra ny fiainanao ka mila ho kivy sy hamohifo no ireo ady fiainana maro ity misy fiainana toroko anao andramo dia hoitanao Jesús, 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 Jesús no fiainana toroko anao Jesús, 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 Jesús no hanam-piadananao Kuraiso Jesús o tompo mpamonjy hanapaka ny fiainanao dia hitanao lay fiadananao haharitro mandrakizay mbola manamafy ny arahaba izay natao ny fanjatiana teo ny tenako amin'ity adraon'ity ary efa naroso ny fanjateo ny loha hevitra fa avy hatrany dia ho arosoko amintsika ny soratra masina ary izay hozaraina. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny Lioka 10:15 izay manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ary izay trano hidiranareo dia lazao aloha hoe fiadanana ao amin'ity trano ity. Mialohan'ny andraisana ny vahiny amin'ity androan'ity ary aloha dia andao arahantsika ny hevitry ny be sy ny maro teto sy teroa. Izany ankonina manana fiadanana izany zao aminahy dia ohatra hoe ao anatin'ny tokantrano misy ray misy reny dia miainga anatin'ny fifankatiavana sy fifandeferana zareo dia mahay mifanaja koa. Ny ankonana manana fiadanana dia voalohany indrindra zany miankina amin'ny tompo izany hoe ankonana mivavaka zany satria ny vavaka mahanova zavatra ny vavaka mahavita zavatra rehetra zay tianao ka ny ankonana miadana zany dia eo ambany fiarovan'i Kristy. Aminazy zany hoe ankonana manana fiadanana zany dia rehefa mifankatia daholo ny olona ao an-trano rehefa mifamehy fitiavana dia ohatrany hoe mahasambatra be
raha nyfahazavoko azy ny ankonana anankiray manana fiadanana dia tsy misy olana eo amin'ny fidiram-bola sy ny fitantanana ny ao tokantrano, ny fahasalamana sy ny karazana approvisionnement amin'ny ankapobeny zany ao anatin'ilay tokantrano. Ny ankonana manana fiadanana dia miray saina sy fosy fanahy mihitsy, izay no manana fiadanana. Amiko aloha raha hoe ankonana manana fiadanana rehefa feno fandeferana anaty tokantrano dia miadana foana ny ankonana. Ny atao hoe tokantrano misy fiadanana dia tokantrano anjaka amin'ny tenin'Andriamanitra, misy fifandeferana, filaminana, fifatsahoam-poan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka, mifandefitra, mifankatia, satria raha tsy misy ireo zavatra ireo ao anatin'ny tokantrano dia tsy hanana fiadanana mihitsy tsika. Ny azoko lazaina amin'izany hoe tokantrano misy fiadanana angambany voalohany filaminantsaina, côté moral zany tokony hoe mifankatia ny ray aman-dreny sy zanaka, endriny ankizy, mahay fianarana, dia resaka dialogue ao an-trano koa ilaina be da be, dia ohatr'izay ny fahitako anazy, tsy miadilaro amin'ny vady, izay angambany. Raha amiko aloha zany manokana dia ny voalohany indrindra dia ny tokantrano manana fiadanana, dia tokantrano ampy amin'ny ara-bola zany eo anivon'ny fiainana andavanandro rehetra zany, mandeha tsara ny fiainana araky ny ekôlasy, ny sakafo sy ny sisa, dia efa lazailazaina fa hoe miadana zany to amin'ny lafiny anankiray. Lafa faharoa koa fiadanana dia mahay fandefitra koa zany anivon'ny tokantrano sy ny fampizarana tsy ambaratelo rehetra izay tokony lazaina. Izay aloha ny amiko aloha le izy. Araka izany ara dia misy ny vahiny amin'ny fandaharana androany dia ny mpitandrina mivady andriam-bahiny Maminiaina izay any amin'ny FJKM Antarandolo fitiavana ny Fianaran-tsoa. Miarahaba anareo tompoko. Manao ato tompoko. Mazava ho azy faritra ireo izy mivady ireny no hiaraka amintsika neo ny fampianarana ary amin'ity androany ity atao anatin'ny fizarana voalohany fantatro izay noko. Eny tokoa tompoko faly miaravantsika manaraka izao fandaharana izao ho aminareo trano tokoa ny fiadanan'ny tompo ary tena ho aminareo tokoa ary tombo ho aminareo. Raha jerentsika maikamaika tokoa ny valitenin'ny olona teo dia toa tsy fantatry ny olona ny fiadanana na tsy hainany. Soratra masina nefa dia miteny mazava tsara fa fiadanana ho amin'ity trano ity. Ao anatin'ny ankonana zany tena misy ny fiadanana raha toka manana n'Andriamanitra ray zanaka fany masina ary mety asany zany asan'Andriamanitra izay monina ao anatin'ny olona amin'ilay hoe Emmanuel Andriamanitra amintsika. Izany hoe ao anatin'ny olona Andriamanitra ny amin'ny fonona Jesoa Kristy sy ny asan'ny fany masina ka ny fiadanan'Andriamanitra dia monina ao anatin'ny olona ary amin'ny fisoratra masina zany izay olona mino dia tena manana fiadanana. Ahoana moa Jesoa ramatoa? Jesoa tokoa dia miteny foana hoe ny fiadanako no meko anareo, ny fiadanako no avelako anareo. Tsy tahaka ny fanomena izao tontolo izao no fanomeko anareo. Ary matetika dia fa fitenitsika zary fomba fiarahabana zany hoe ho aminao ny fiadanana. Ary ambety teny mpitarika indrindra ny mpitandrina rehefa mitondra ny fotoana dia manonona trano ny fiadanan'ny tompo ho amin'ny tsirairay avy. Anazava misimisy kokoa ngamba ny pasteur ianao ny hoe inona tsara moa ilay atao hoe fiadanana izay hitombo sy omena ny kristianina indrindra indrindra. Tsara tokoa ny manantitrantitra fa ny fiangonana dia efa mametraka ny olona ao amin'ny fiadanana. Ny olona mino dia efa miadana. Ary ny fanantenan'ny fiangonana zany hoe ny finoan'ny fiangonana ny amin'ny olona dia mba hitombo zany fiadanana zany. Jereo tsara ary mario tsara fa rehefa miaraba ny fiangonana amin'ny fiarabana izay fanaon'ny apôstôly toy izay fiangonana mandrakizay dia hoe mbola ho ampitomboina ao aminao hatrany any ny fiadanana. Ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy mbola ity antsika. Zany hoe olona efa miadana ny mino. Fa ny fiangonana dia mikery ny tombony ny fiadanana eo amin'ny fiainany ary zany ny fiarabana tononina mba hitombo ny fiadanana. Ka ny finoana izay ao anatin'ny olona an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny asa ny fanahy masina no iaina ny fiadanana eo amin'ny fiainany andavanandro ao anatin'ny ankonana.
ia zay ny mahakasika ny fizarana voalohany ary a mbola asainay ihany pasteur anazavantsika ny votoatiny ato amin'ny fizarana faharondray azoniko izay ny ainany ono a pasteur ao amin'ny baiboly a misy ve ny olona azo alaina tahaka zany mahakasika nyity loha hevitra androany ity indray ankonina na miadana manasanao raha matoa amakin'ireny ao amin'ny filazantsara araka ny lioka toko faharoa andiny fa dia ambyroapolo hatramin'ny andiny faharoa amin'ny telopolo ny amin'izay nambara ny simeona ny amin'izay farisendany a ny amin'ny fifandraisany amin'Andriamanitra ny loharano-piadanana tokoa ny ovy ny ankonana dia ny loham-pianakaviana ao zany no fantsony anankiray mitondra ny fiadanana eo ny ovy ny ankonana ary dia tantara iray izay nisy tamin'ny fotoana ny arana ny aina tamin'i Jesosy tamin'ny fotoan'androny a tantaran'ny Simeona izay vakiako fohy averina amintsika eto amin'ny aran'ny Tompo manao hoe ary indro nisy lehilahy atao hoe Simeona tao Jerosalema ary marina sady mivavaka tsara izany lehilahy izany ka niandry ny fampiononana ny Israely ary ny fanahy masina dia tao aminy ary efa nambara amin'ny fanahy masina taminy fa tsy ahita fahafatesana izy mandra-pahita ny Kristy ny Tompo fa nentiny fanahy masina niditra teo kiantsany tempoly izy ary rehefa nampidiry indray aman-dreniny Jesosy zaza mba hanaovany araka ny fomba ny lalànany amin'ny zaza dia nitrotro azy izy ka nideran'Andriamanitra nanao hoe Tompo ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao fa ny masoko efa nahita ny famonjenao izay namboarinao teo anatrehany firenena rehetra dia fahazavana hazavan'ny firenena sady voninahitry ny Israely olonao amen eto dia asikasy ny soratra masina amintsika fa Simeona dia nahatsapa fiadanana teo amin'ny fiainany ary ankehitriny izy satria nahita mason'ny Kristy izany hoe nahita mason'ny Jesosy dia miroso amin'ny fiadanana hitohy amin'ny fiadanana ao amin'ny fiainana izay arahany monina koa antenainy miaraka amin'Andriamanitra mario tsara fa misy teny miverimberina izay ambaran'ny soratra eo hoy ny soratra ny fanahy masina dia tao aminy izay ny voalohany fa amafisina koa ny fanahy masina dia tao aminy dia efa nanambara ny fanahy masina taminy izany hoe fa niteny tamin'ny fanahy masina ary fahatelo nety ny fanahy masina teo akianjan'ny tempoly izy raha amin'ny teny tsotra zany sy mazava dia nahatsapa fiadanana ny mpanompon'Andriamanitra eto Simeona ny aina fiadanana izy fa izay fototry ny fiadanana izay natonga azy natsapa fiadanana dia le fanahy masina tao anatiny ary le fanahy masina tao anatiny izay miara-monina aminy satria Andriamanitra amintsika ilay Andriamanitra anatintsika ao anatintsika fa tsy lavitra koa ny Andriamanitra dia tena marina ny amin'ny fifandraisana amin'ny olona ny amin'ny fiadanana izay miaraka amin'ny olona izay honenany sy hitoerany ka ny ankonana zany dia honenan'Andriamanitra iarahan'Andriamanitra mipetraka miara-monina amin'ny olona Andriamanitra satria Andriamanitra amin'ny olona izy dia eto ny fifandraisan'Andriamanitra amin'ny Simeona dia amin'ny alalan'ny fanahy masina ary tsika mandraka ankehitriny dia tokony hatsapa ihany koa fa rehefa vita batisana dia efa nandray ny fanahy masina manana amin'ny fanahy masina tsapantsika ve zany miainan'izany ve tsika fa Simeona manana amin'ny fanahy masina ny aina amin'ny fanahy masina natsapa fiadanana ka raha tiantsika tokoa ary ny anahaka ny soratra masina iaina ny fiadanana dia mila mahatsapa sy matsiaro ny fanahy ao anatintsika sika ary mila miaino ny feo fietretantsika amin'ny fiainantsika andavanandro dia mazava loatra mila mifandray amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny soratra masina ary mifamatotra aina aminy mitohatra amin'ny fanasan'ny Tompo ka ny fifandraisana amin'Andriamanitra dia tsy maintsy mifototra amin'ny finoana ka ny finoana zany loharanon'ny fiadanana ny ao amin'ny Jesosy Kristy moa izay inoantsika ilay Tompo sy mpamonjy lekentsika fa namonjy atsika no ahafahantsika miaina mpifaliana amin'izany fiadanana omeny ny olona mino izay fanambaran'i Jesosy zany zavatra anankitelo ary no everina fa tokony ho fiainana raha te hanana ny fiadanana ny ankonana anankiray ny voalohany indrindra tahaka nyity Simeona nolazaina tamintsika teto ity dia mila miaona amin'i Jesosy Kristy ahoana ny fomba ionana amin'i Jesosy Kristy raha amin'izao vanin'andriana antsika izao dia ny fakanisantsika ny ampiangonana voalohany indrindra ary fiainoantsika ny soratra masina amin'ny alalan'ny toriteny sy fampianarana ataon'ireo olom-boaositra amin'izany ary tsy vitany hoe miaino sy
mandray fotsiny fa tena mampiatra izay ambaran'ny soratra masina fa iny toriteny iny no miteraka finoana ho an'ny tsirairay avy. Dia izay toriteny izay koa no mitarika eo amin'ny firosoana amin'ny sakramenta amin'ny batisa. Efa nambaran'ny mpitandrina teo hoe ny fandraisana sakramenta amin'ny batisa no analana amin'ny fanahy masina ao anaty. Raha toa izany tsy mbola vita batisa na olon-dehibe aza na ankizy dia ampirisihana mihitsy mba handraisana sakramenta amin'ny batisa izany eo anivon'ny fiangonana. Ary ny anankiray tena zava-dehibe izay iombonana hanana famatoram-piainana amin'Andriamanitra dia ny fandraisana ny sakramenta amin'ny fanasan'ny tompo, ilay Andriamanitra mitoetra maharitra ao anatinao amin'ny alalan'ny tena sy ny rano. Dia tena manana fiombonana aina tokoa. Izay telo izay ny tena pirisihana na ny ankizy na ny tanora na ny ray aman-dreny izay mbola tsy mahatsiaro fiadanana ny iainona ny soratra masina, andraisana ny fanahy masina amin'ny alalan'ny sakramenta amin'ny batisa ary hanana fiombonana aina amin'ny tompo amin'ny alalan'ny sakramenta ny fanasan'ny tompo. Inonay sy antenenay fa nisy niraisitsika tsara ny fampianarana izay noentiny mpitandrina ny vady tamintsika tao anatin'ny fizarana faharoa iny, fa mialohan'ny anarantsika ny fizarana fahatelo sady farany ary dia ndahora vahantsika hira fiderana indray izao fiarahana izao. Tao ary. Ndraiky zao rehefa misy olona hoe rehefa hoe miady zao dadanay sy mamanay dia miezaka mampihavana andry zareo. Hoe izay sandrinay zao dia mandefitra satria za zokony. Ny andraikitrako aloha zany hoe raisiko amin'ny maha-ray-pianakaviana anahako dia miezaka ny mampifalifaly anazy mianaka dia manao izay mampitovy anazy amin'ny olona rehetra dia izay angamba ny lehibe indrindra. Mila mandefitra amin'izay zavatra mitranga ohatra hoe misy olana zao tokantrano dia voakasika ianao dia ohatra hoe mba mahalala mandefitra dia manaiky hoe ianao ny diso mba manindry ny ampo e. Raha ny fahazahoko azy ny loham-pianakaviana tokony manana soratra fitadiavam-bola amelomana n'ireo fianakaviana ireo dia ilay olona leo anatin'ny tokantrano koa mahay mitantana azy izay vola sy izay rehetra mety ampidirina anatin'ilay tokantrano zany dia
ao koa angamba ny atao hoe fitondran-tena eo amin'ny resaka manoloana amin'ny fivoarany karazana teknôlôjia be dia be amin'izao no lasa mitarika mety ho fijangajangana zany raha fahazahoako azy. Amin'izao fotoana izao aloha tsy maintsy mitarika azy any amin'ny fivavahana ihany ahafahana mandray ndraikitra amin'izay fa raha tsy izany tsy afaka mihitsy. Zaraiko izay lantenaiko izay ilay fizarana fahatelo sady mamaraparana ihany koa fandarana miaro finoana amin'ity alahady androany ity. Fanontaniana avy hatrany ihany no apetraka aminareo pasteur mivady iompana bebe kokoa any amin'ny fiainan'olona andavanandro amin'izao fotoana izao mahakasika izay hoe fiadanana izay. Misy olona tena na ankonana manana olana foana tsy mety manam-piadanana dia inona no hevitra sy tokony atao an'izy ireny? Sora tompoko zava-dehibe tokoa izay fanontanianao izay ary tsara firesaka mihitsy amin'izao fandarana atolotry ny fiangonana izao. Ny fijery anankiroa tiako hitariana antsika manaraka izao fandarana izao dia ny hoe fijery siantifika na fijery ny olona nianatra nandalina dia ny olana dia itediavany vahaolana. Zany hoe no ny olana mitranga dia miezaka ny siansa mitady vahaolana. Zany hoe ny olana zany no voalohany dia miezaka mama amin'ny alalan'ny teknika, amin'ny alalan'ny teknôlôjia, amin'ny alalan'ny lamikevitra samihafa ny olona mba hamany olana. Mahagaga nefa fa tsy mety tapitra ny olana. Ary dikan'izany koa tsy mety tapitra koa zava-mbaolana. Fa fijery ny fiangonana izay ampianarina ny mino ary fijery ny teolôjianina koa miainga amin'ny soratra masina dia efa vita ny vahaolana. Efa vita ny vahaolana zany hoe ny vahaolana ny voalohany dia Jesosy Kristy. Ka mifamadika mihitsy zany no fijery ny fiainana. Raha toa ianao ka mijanona fotsiny any amin'ny resaka siansa sy ny teknika, ny teknôlôjia samihafa dia ny olana no manahirana. Fa amin'ny fivavahana ny amin'ny soratra masina dia ny vahaolana efa vita tao amin'ny Jesosy Kristy. Fa ny anjarantsika zany dia mandray ilay vahaolana ao amin'ny Jesosy Kristy dia miaraka amin'ny Jesosy Kristy miara-miaina, miaraka amin'ny Jesosy Kristy miatrika ny fiainana. Zany hoe efa mialoha ny vahaolana fa manaraka ny sisa rehefa ao amin'ny Jesosy Kristy ny olona. Ka eo amin'izay no hitariana antsika raha izay no hitondrana ny fiainana. Zany hoe tokony voalohany zany amin'ny fiainan'ny olona dia ny soratra masina aloha. Ny soratra masina irery ihany ary ny soratra masina manontolo. Zany hoe inona lazain'ny soratra masina na amin'ny fiainanao dia izay no arahanao sy tanterahinao. Ary io soratra masina io no mitondra ny olana ary izy no amany olana. Satria zany eo amin'izao tontolo izao tsika tsy miala tontolo tsika dia ny fiadanana zany efa nomen'Andriamanitra Jesosy ilay namonjy antsika dia mila miaina miaraka amin'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy. Fa izay tena hitariana antsika koa hoe rehefa izay tokoa ilay soratra masina ny voalohany fifundisana amin'Andriamanitra ny maika sy atao lara-pahamehana dia manaraka ny zavatra sisa rehetra finoana ihany zany. No finoana zany no zava-dehibe. Dia io tsika zany no verina indray amin'ny resaka fampiarana ny amin'ny hoe soratra masina raha ny voalohany amin'ny zavatra rehetra dia ndonga raha matoa na zavakely dia amin'ny zaka hoe rehefa numéro 1 ny voalohany dia manaraka ny sisa zéro daholo ny rehetrarehetra. Fa rehefa zéro ny alefanao voalohany dia 1 no aty amin'ny farany dia 1 foana io mandrapatapitra ny fiainana. Donc raha matoa anampy kely fanazavana. Manampy amin'izany fanazavana nataon'ny mpitandrina zany misy an'ilay fampianarana mahakasika ny fiatrena amin'ny fiainana fanomezana voalohany lara-pahamehana ny amin'Andriamanitra sy ny fiainana dia anisany anankiray manampy amin'ny fanana fiadanana ny fahaizana mitantana. Ny fitantanana zany dia fametrahana voalohany foana ny an'Andriamanitra sy ny asan'Andriamanitra. Dia io ilay sary nataontsika hoe raha ataontsika amin'ny lalànany informatika moa zany dia misy ilay hoe 1-0 amin'ny interrupteur dia misy ny hoe on sy off. Dia ataontsika hoe 1 ilay mahakasika an'Andriamanitra sy ny asany dia ny sisa manaraka an'izay atao marque out. Dia raha alefantsika voalohany an'Andriamanitra dia manaraka ny écolage dia manaraka ny jirama dia manaraka dia jereo fa 10 dia lasa 100 dia lasa 1000. Fa raha ilay manahirana antsika natao voalohany aiza ny tadiavana vola anaovana ny écolage na ny jiro sy rano, aiza ny tadiavana vola anaovana didy et sero, izay no mibahana dia lasa 0 be tabe mialohan'ilay ray dia tsy miova ilay isananantsika fa ray hatrany hatrany. Dia izay zany manamafy foana hoe mba hamana olana efa namena atsika Jesosy Kristy ilay vahaolana dia iny ny fototra
entitsika miatrika ny olana rehetra dia hoentiny eo aminy a izy rehetra manao izy raha teo no miteny hoe manatona ty amika anareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana fa izao no hanome anareo fitsarana ary izay fitsarana izay ilay fiadanana. Tena mafonja dia mafonja ny hevitra nareo sy ny pasteur Mivata amin'ny tiany hoe mahakasika izay fiadanana eo anivon'ny ankohonana izany. Misy anefa fanampiny kely fanontaniana faharoa sady mamarana ihany koa fandaharan'ity dia hoe ahoana ary ny tena ananana ny fiadanana eo anivon'ny ankohonana anankiray mihitsy dia amarana anazy koa dia misy veniteny firaritso atolotrareo vado amin'ny mpanaraka fandaharana. Ny filan'ny olona tsisy fetra nefa ny enti-manana voafetra. Izany hoe ny filan'ny olona zany tsisy farany. Besoin illimité, tsisy farany. Tiana azo daholo ty rehetrarehetra ty. Azo ny zavatra ray tiana ho alaina indray ny zavatra ray. Nefa ny moyen ahafahana mamaha ilay filana voafetra. Le moyen limité. Zany hoe ny enti-manana voafetra. Ka izay veriko koa zany fa tsy maintsy ny isa-tokantrano ny ankonina dia ny faiza mitantana. Ka ny faiza mitantana izay iombonana aloha zany zao maneran-tany da zay le resahako hoe ny an'Andriamanitra voalohany zay dia ny fametrahana voalohany izay an'Andriamanitra. Satria matsika rehefa mitantana nge dia jereo tsara raha miditra ny vola dia hoe ahoana nanovana an'ity, ahoana nanovana an'ity, inona ny ilaina an'ry, dia aiza nanovana an'izany. Dia raha misy ambony tehirizo. Tsy misy ambony foana satria tsy ambo foana io. Fa ny tena izy zany dia ny hoe atokaniny an'Andriamanitra aloha voalohany, ataovy ny tahiry dia ho ataovy amin'izay ny vahaolana izay hitanao fa tokony tanterahina aloha amin'ity andro ity. Dikan'izay zany a mifanaovana teti-bola. Teti-bola ny amin'ny tokantrano, amin'ny fiainan'ny isa-tokantrano. Dia ny fanaovana teti-bola zany a dia ny an'Andriamanitra ny atao voalohany. Faharoa fitantanana, ka ny fitantanana dia milaza fa tahiry aloha. Dia ny fahatelo izay vao ny fandaniana samihafa izay ilaina. Verina foana zany amin'ny hoe pratika be ny isa-tokantrano izay anananao ny tantananao, aza mamorony ianao. Zany ny fitantanana. Ny eo an-tanana ny tantanana. Ka ny eo an-tananao ny an'Andriamanitra aloha heverina voalohany. Ny amin'ny asan'Andriamanitra aloha sainina voalohany. Dia manaovy ianao tahiry amin'izay nomenanao. Ary ny ambony efa nialany an'Andriamanitra, nialany tahiry dia ampiasao amin'izay alamino ifanaraka ny amin'ny tetika izay lanina aloha ny amin'ny volana toa isam-bolana no mandray volany na misy loharam-bola miditra eo anivon'ny ankonana. Fa iveriko fa ambonin'izay koa ny fahaizan'ny mpivady manaraka ny sotratra masina ny ankonana. Izay tiako ihany raha matono no ilaza satria lasa milaza tena mantsy raha miteny any eo amin'ny Efesianina 5:2 sy manaraka fahatelo amin'ny telopolo ny amin'ny fifandraisan'ny tokantrano mba hisiny ny fiadanana izay nandrindrandr'Andriamanitra ny fiarahan'ny ankonana tsirairay. Voambaro amin'io boky ny Efesiana io tokoa hoe lany lohan'ny vavy ary fampiarana aingana mahakasika an'izay dia andeha ho resantsika vetivety ary ny andraikitry ny ray sy ny reny mba hanana ny tokantrano, nanana ny ankonana fiadanana. Ny voalohany raisintsika le dada loham-pianakaviana atao hoe papa. Raisintsika amin'ilay hoe papa. Dia le P voalohany prière, izany hoe lohany amin'ny fitondrana ny ankonana mivavaka. Na eo anivon'ny tokantrano io zany, na fandehanana ny am-piangonana, na amin'ny atao rehetra dia ho lohany amin'ny vavaka. Le manaraka dia amour, ho voalohany amin'ny fanomezana fitiavana ny ankohonana ny vady aman-janaka ny iray. Le P faharoa manaraka dia ny hoe présence na présent. Izany hoe manatrika fiainana ankohonana ny dada. Mahafoy na dia 10 minitra fotsiny izay raha milalao amin'ny ankizy iarahana amin'ny vady, ary le afarany dia actif na activité. Ho raim-pianakaviana manana hetsika entina hamelomana ny ankohonana amin'ny lafiny maro, fampivoarana ara-toekarena, fampivoarana ara-pivelomana. Andehandreo raisintsika ny amin'ny eny. Le N voalohany ataontsika amin'ny teny anglisy indray dia ny hoe new life. Anjaran'ny eny zany no mitarika ny ankohonana hanana fiainana vaovao ao amin'i Jesosy Kristy. Dia fiainam-bavaka sy famakiana soratra masina, fiombonana eny amin'Andriamanitra amin'ilay sakramenta efa nodresana teo. Ny E manaraka dia educate, izany hoe mitaiza ny eny, mitaiza amin'ny alalan'ny soratra masina mba andehanan'ny zanaka mifanaraka amin'ny ambaran'ny tompo. Ny N manaraka dia nourish, izany hoe mamahana, mamelo. Anjaran'ny eny zany no manome sakafo amin'ny endriny
mahafinaritra sy mampitombo ary azahoan'ny mpianaka fahasalamana ary le farany a iong le y zany ineny le mitaiza sy mikolokolo ny ankonana dia tokony anatoetsaina tanora hoentina tonga ny tsirairay anana le fiadanana fanaraka amin'ny ambaran'i Jesosy Kristy. Izay no pratika azo eritreretina fohy kanefa ny azon'ny ray aman-dreny ampiarina tsara na ny tanora izay mbola hiditra anatin'ny tokantrano ihany koa. Mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa ny fanehoan-kevitra izay naroso ny pasteur Valo tamin'ity anio ity. Mino fa nahazo hafatra tsara ianareo ho an'ny dada, ho an'ny neny, ho an'ny zanaka ary indrindra ihany koa nahazo vatsim-panahy amin'ny alalan'ny soratra masina. Maro zavatra efa niresana teo fa dia izay aloha mamarana fandaharantsika ny amin'ity anio ity. Miraro fiadanan'ny tompo amintsika rehetra, ny fiadanana ihany koa moa no nitononona be sy naverimberina teto tamin'ity androany ity dia misy matoko fa hiaraka amin'ny tompontsika amin'ity andro alahady izay natokana idirana sy ankalazana azy ity dia mametraka amin'ny veloma mandram-pionara ho amin'ny herin'ny anio indray dia fiadanan'ny tompo amintsika rehetra.